tsy manohana ny anatanterahana ny fifidianana amin'ny endriny ankehitriny andriamatopetra kotinena filohan'ny antokotambatra araka ny fanambarantry tamin'ity androndroany ity ho azy tsy hitondra fitoniana eto amin'ny firenena velively ny vokam-pifidianana ivoaka ao. Ny fifidianana amin'ny endriny ankehitriny ary indrindra ny fanesorana ampany amin'ireo kandida mpifaninana amin'ny fifidianana filoham-pirenena dia ina sy hitondra ho filaminana maharitra tamin'ny firenena hoy ny fanehoan-kevitra nataon'i Petra Kotoniene filohan'ny antokotambatra. Ny ankizy sy fanompoana politika ny mahatonga hatrany ny tsy fitovian-kevitra sy ny disadisa eo amin'ny ireo samy filohan-draa isaky ny misy ny fihetseham-bahoaka eto amin'ny firenena. Raha ny endriky ny fifidianana amin'izao dia manay ny amin'ny lany filoham-pirenena izay sarabakolon'ny firenena vahiny ity mpanao politika ity filoha vaovao izay amerina fahadisoana ireo mpitondra rehetra efa nifanesy isan-dany nefa dia tsy nitondra soan'i Madagasikara fa fanararaotana ihany no betsaka nandrindra izay telopolo taona mahery ny rahan'i Madagasikara tamin'ireo firenena hafa izay hoy ny fanamariany.